tafatika lafo mbavao hafa indray isika no tsaina ny sabotsy 7 aogositra teo ny fametrahana ny vato fototra ho fanarenana ny tobim-pahasalamana CSB1 ao amin'ny fokontany Mandrota kominina ambanivohitry Bembary distrikan'ny Moramanga vola ravoavy sy mamy Rasamoely Asipanavozana ny tobim-pahasalamana fototra CSB1 ao amin'ny fokontany sy Mandrota kominina ambanivohitry Bembary distrikan'ny Moramanga Notontsaina ny sabotsy fa 7 volana aogositra teo ny fangadiana fototra sy fametrahana vato fototra ho fanarenan'ny zandry. Tobim-pahasalamana lehibe eny ambin'ny 100 metatra ny lavany, 100 metatra ny sakany, ahitana efitra 7 hamanana velarana 5-70 metatra toradroa izay mitetibidy manodidina ny 100 tapitrisa ariary no apetraka. Tamin'ny matsivola amin'ny fanatanterana ny asa ny ONG Picardie Madagascar. Misy tokoa izany ny tobim-pahasalamana izay apetraka eto amin'ity fokontany Mandrota ity atao anatin'ny kommune ambanivohitra Bembary. Marihana fa anisan'ny fokontany izay azo lazaina fa tsy mbola nisitraka foto-drafitr'asa mihitsy ity fokontany ity ary sambany izany izao mba hahazo an'izany foto-drafitr'asa izany. Izy ity dia fiaraha-miasan'ny fitondram-panjakana amin'ny tsy miankina. Satria dia misy izany ny fifampiresahana sy ny fitadiavana alalam-bola izany dia namaly izany ny tsy miankina izay ampanatritena ny resahana fa avy amin'ny tenanay no natonga izay fifandresen-dahatra izay. Ka eto ny komitin'ny fanarenana miaraka amin'ny ao anatin'ny fokontany miaraka amin'ny kommune dia efa vonona ny fanometanana satria dia misy ihany koa ny anjara brikin'izy ireo amin'ny fanatanteranana izy ity. Ka zava-dehibe loatra satria tsy andeha lavitra tsony izany izao ny vahoaka sy ny mponina eto amin'ny fokontany ity ilay tsavo fa araka ny vinany andriamatoa filoham-pirenena any Rajoelina dia ny hoe ny fahasalamana manantona vahoaka. Mitondra anjara biriky amin'ny fanorenana ny mponina ao an-toerana vinavinaina ho vita ao anatin'ny 3 volana ny asa fanorenana. Tonga dia aminay izao ilay velon-drano nataon'ny filoham-pirenena dia ny fahasalamana anatina vahoaka. Nafatra anareo izay mba ho tonga any amin'ny filoan'ny repoblika moa ary amin'ireo governemat sy tariny rehetra fa faly sy ravo zay to Mandrota amin'izao fotoana izao ny oriana tobim-pahasalamana satria efa ela dia ela zay teto no nangataka sy zany hoe fotsidrafitr'asa ara-panjakana maharitra zany kanefa tosotso matsara zany e ka dia misaotra ny fitondram-panjakana moa. Olona manodidina ny 2000 eo no azo tombontsoa amin'ny fisian'ny CSB vaovao Mandrota kommune ambanivohitry Bembary Moramanga.